Nazalalana miatsehatra ny vonitahirim-bola maitso ny fiovaovan'ny toetry ny andro ny COI na ny komisiona ho an-dranomasimbe indianina afaka mitondra tetikasa ho an'ny fampienana ny tsindry amin'ny fiovaovan'ny toetr'andro hatramin'ny 50 tapitrisa dolara eo anivon'ny tsirafitry tia ny COI manomboka izao. Nafindra miala 5 kilometatra amin'ny toerana nisy azo teo aloha ny toeram-piantsoana ny taxi Bruce mampitoea ny meritsy atosika manana Antananarivo. Amin'izao fotoana izao, ho fisoroana amin'ny fitoanana sy ny fibahana an-dalana nateraky ny fiantsonana teo afovoan-tanàna sy manakaiky ny lalam-pirenena voalohany no ampin'izao famindrana izao raha ny fanazavana. Miatrika ny kasitina andian'ny faharoa ny androany sy rampitso ireo mpifaninana ao anatin'ny skatsko picolé découverte Madagascar ary talenta Antananarivo ho an'ny androany dia 20 ireo mpifaninana tafakatra amin'ny famaranana ny 5 aogositra izao. Cavale amin'izy ireo mpifaninana découverte Madagascar raha 20 mpifaninana copicolé. Firenena miisa 5 ivelan'i Madagascar no efa mianatra kabary sy manana kikambana eo anivon'ny fikambana mpikabary malagasy. Efa mahaliana ireo tanora ny fianarana mikabary hoy ireo mpampianatra. Manatra ny araba toko lasy toko vavy tonga soa anatin'izao fotoana ny fampahalalam-baovao izao manasantsika indray ary anaraka izany sy hatramin'ny farany hiaraka ny nanarantsika azy to anatin'ny lohatenim-baovao teo dia nahazo alalana miantsehatra eo anivon'ny tahirim-bola maitso ho an'ny fiovaovany toetry ny andro ny COI na ny komisiona ho an'ny ranomasimbe indianina afaka mitondra tetikasa ho an'ny fampienana ny tsindry amin'ny fiovany toetry ny andro hatrany amin'ny 50 tapitrisa dolara eo anivon'ny tsirafitra ity ny COI manomboka izao tombony ho an'i Madagasikara sy ny firenena afrikana izao satasitrany COI eo anivon'ny tsirafitra ty izay anokatra lalana maro amin'ny tetika samaro lafo toy ny fahasalamana angovo maharitra fodidrafitrasa sy ny fitsinjovana ny vondron'olona ny fotony fitiavana doni omegarina avyjana no mitatra ny vaovao. Tapaka nandritry ny fivoriany filankevi-pitantana ny tahirim-bola maitso ho an'ny fiovaovan'ny toetr'andro andian'ny fahasivy fanaza lalana miantsehatra eo anivony ity rafitra ity ny COI na ny komisiona ny ranomasimbe indianina manomboka izao. Ny COI araka izany no anisan'ny fikambanana tsy miankina amin'ny fanjakana ankavitsiana avy eto Afrika miantsehatra eo anivony COI vokatry ny ezaky ny COI tamin'ny fanovan-drafitra sy ny fanohana ny AFD na ny sampandrarana fanjakana malagasy fa ny fampandrosoana sy ny vondrona eropeanina izany. Mametraka ny COI ho fikambanana tsy miankina amin'ny fanjakana ho fitaratra amin'ny fiadina ny tompontsoan'ireo firenena mikambana ao aminy amin'ny ady amin'ny fiovaovan'ny toetr'andro ny satahanana ny COI ankehitriny. Anamarika izao fidiran'ny COI eo anivon'ny rafitry ny tahirim-bola maitso an'ny fiovaovan'ny toetr'andro izao ny fanaovan-tsony fifanarahana lasitra eo amin'ny COI sy ny FVC. Anaraka izany ny fanomanana ireo tetikasa sy famatsiam-bolan'ireo tetikasa entina hiatrehana sy analefana ny vokatry ny fiovaovan'ny toetr'andro amin'ireo nosy eto amin'ny ranomasimbe indianina ka anisan'ny Madagasikara. Tombony ho an'ny Madagasikara sy ny firenena afrikanina izao satasitrahany COI eo anivon'ny ity rafitra ity izay anokatra lalana maro amin'ny tetikasa maro lafy toy ny fahasalamana, angovo maharitra, fodrafitrasa sy ny fitsinjovana ny vondron'olona eny fotony. Raha tsy ahivana, fandarana asa fa tsy ny firenena mikambana ho an'ny fiovaovan'ny toetr'andro ny FVC. Tanjony ny famatsiam-bola ireo tetikasa rehetra izay mifandraiky amin'ny fanalefana ny vokadratsy ny fiovaovan'ny toetr'andro sy manampy amin'ny fiarenan-dony mponina iaran'ny fiovaovan'ny toetr'andro. Tafakatra hatrany amin'ny 8.8 miliara dolara amerikana ny famatsiam-bola ny FVC.
Ilaina ny fampitoviana ny hafatra ampitain' ireo mpiatsehatra amin'ny fisoroana ny loza voajanahary amin'ny vahoaka izay mety hivoakasika izany. Tafiditra anatin'izany ny fiatrehana ny ambana samihafa manoloana ny loza voajanahary hoy ny vokovokomena nisy ihany koa, noho izany ny fanamafisana ny fiomanana amin'ny fiatrehana ny loza voajanahary ny aranto anivo ny BNGRC sy ny vokovokomena malagasy. Sibelana ndre mazava sy fetra ndre mananjary no mitatra ny vaovao. Mbola namafisina hatrany ny fiomanana amin'ny fiatrehana ny loza voajanahary hoy ny toanivon'ny BNGRC. Mpiara-miombina Antoka Maro no efa miara-misala amin'izany. Ilaina kosa ny fampitoviana ny hafatra ampitain'ireo mpiatsehatra amin'ny fisoroana ny loza voajanahary amin'ny vahoaka izay mety ho voakasika izany. Aleo aloha miomana fa tsy hoe miatrika ary tsy hoe voa voatrehana. Izay no mahatonga an'izao rehetrarehetra izao. Tafiditra ao anatin'izany satria ny serasera ianareo mpanao serasera mahafantatra tsara indrindra ny lanjany izany atao serasera zany. Ka araka ny voalazatianao dia natao ty atokasa ty satria betsaka ny mpiantsehatra ao anatin'izany hoe manety an'izany, nefa tokony anankiray ihany ny rangazo hoentsika miatrika ny olona rehefa ampita ny hafatra tsika, rehefa anao zavatra tsika. Izay le atao mandritry ny hoandro, izany hoe tsy ny koaroz ihany no ato sy ny BNGRC fa eo ihany koa nyantsoatra ampiatsehatra sasany a na any amin'ny ONG zany, any amin'ny agence nations unis zany, any amin'ny ministera tsirairay zay miantsehatra ao anatin'izany humanitaire zany dia mba hanana hafatra iraisana mba hoentina miresaka aloha mity no mikasika ny rano bety atao amboany ty a dia mikasika an'izay indrindra. Tsika fa manana reny elément na ompina système d'alerte précoce reny fa mbola tsy niteny kosa tsika manana an'izany hoe serasera communication hoentina any amin'ny vahoaka. Noho izany zany a ilaina izao ary mpiatsehatra ndrindra averiko ndray tokony mitovy ny fomba fiteniny. Efa marany koa ny mpirotsaka ny sitrapo anatin'ny ady hatrehana amin'ny loza voajanahary sy ny fiatraikany ratsy. Nisy noho izany ny fanamafisana ny fiomanana amin'ny fiatrehana ny loza voajanahary ny aranto anivon'ny BRGRC sy ny vokovokomena malagasy tamin'ny alalan'ny atrikasa notanterahina tamin'ny tsirinandro itsisy. Mivarotra fatiantoka ny mpiompiako fa ka nanofora ny fitarainan'izy ireo alaindreo mpakambongadiny 7 arivo ariary hirabetsaka indrindra ny akovelona iray kilao amin'izao fotoana izao efa matratra hatrany amin'ny 2 arivo sy 3 alina ariary nefa ny fandaniana vao mahalehibe akofaka nanofo ao anatin'ny 500 andro hoy ireo mpiompy manoloana ny fatiantoka miantra amin'izy ireo nanapa-kevitra nanangana fikambanana ny mpiompy akofaka nanofo ary ady ho an'ny tombontsoan'izy ireo hiantra Lalarosoa Omegarinefitsanina. Mbola manodidina ny 7 arivo sy 1 alina ariary eo ny kilaon'ny akofaka nanofo eny amin'ny tsena eto andrenivohitra sy ny manodidina amin'izao vao maika miakatra ny vidiny rehefa vanim-potoana ny fety. Tsy arakaraka io nefa ny vola miditra amin'ireo mpiompy zara fa misy 7 arivo ariary no hakan'ny mpakambongadiny ny akovelona iray eny amin'izy ireo. Lasa mivarotra fanikantoka araka izany ireo mpiompy. Tena olana mpiompy zany a dia eo amin'ilay vidina koa miaka-midina. Matsiaro mijaly zay satria indraindray vidina provandy miakatra be foana dia nefany a vidina koa izay tia nanaovana izay tian'ireo mpiantoka angalana ny vokatra dia matsiantoka be zay nefa io mba fivelomanay tatsapy io 5 arivo 7 arivo amin'ny vidin'ilay akoho nandraisana anazy dia matsiaro tena mijaly ny mpiompy dia mbavohatra tokony mba tsy latsaky indray alina ilay izy fa manjary maty be zay lanja velona. Mahatratra 2 arivo sy 1 alina ariary eo ny fandaniana mandra-pahalehibe ny akoho iray ao anatin'ny 500 andro manoloana ny fatiantoka ireo mpiompy miantso ministera tompony andraikitra izy ireo hijery vahaolana. Nanangana fikambanana ihany koa ny mpiompy akofaka nanofo ahafahan'izy ireo miady ho an'ny tombontsoany. Tsintsanidina ny kalitaon'ny kafe to Madagasikara raha ny fanazavahany efa tsy marika intsony filana anatin'ny vokatra ka voatery tsy maintsy manafatra i Madagasikara. Tsy maintsy hatsaraina ny famokarana amin'ny alalan'ny fampiakarana vokatra mba hamenona ny tsena anatiny. Antony hijerena vahaolana maharitra amin'ny fametrahana ny paikady hoentina mampiroborobo indray sy ny lalam-piariana kafe araka ny fanazavana hoentin'ny Grasy Andretsitoerina amintsika. Tsy nitsahatra ny tontongana ny famokarana sy ny fanondranana kafe raha ny taona 2020 nojerena izay tsy nisy afa-tsy 5.07 taona sisa anisan'ireo firenena nanana ny lazany maneran-tany eo amin'ny famokarana kafe ny Madagasikara hatrany amin'ny taon-jato 1950. Ny karazany robusta sy arabika
no niavaka sy tsara kalitao indrindra tamin'ireo kafe nofokarina. Raha ny fanadihadinana taony manam-pahaizana iraisam-pirenena dia ny taona 1977 no nahatratra 7,853 taona ny vokatra kafe naondran'i Madagasikara teo amin'ny tsena iraisam-pirenena izay nampidi-bola vahiny betsaka ho an'ny fanjakana malagasy. Raha ny ainga ny firenena ny ainga niaraka amintsika tany amin'ny ataontsika hoe 1990 tany hoany ny Vietnam nitovitovy tsika tonga zara 500 tonne ny exportation Vietnam tonga 1,500,000 tonne ny exportation. Tena nidina zany tsika na nyfampiakarana amin'ny vokatra production tiko tenena nidina ihany koa tsika miresaka kalitao. Manoloana ny olana sedranyity lalam-piariana kafe ity noho izany no nandraisany fitondram-panjakana malagasy amin'ny alalan'ny ministera ny fambolena sy ny fiompiana, ny ministera ny varotra sy ny indostria, ny sehatra tsy miankina, ny mpamokatra ny fotony ary ny tetika sapika izay mpanohana arabola sy ara-teknika izao ezaka izao ka nijery ny vahaolana maharitra amin'ny fametrana ny paikady hoentina mampiroborobo indray ny lalam-piariana kafe. Ho atsaraina miaingany amin'ny fikarakarana ny volo-kafe, ny fiofanana mandalo amin'ny fanatsarana sy fampitomboana ny vokatra hatrany amin'ny sehatry ny ara-barotra. Tanjona ny amerenina indray nilazan'i Madagasikara eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Koa raha le resaka natao teo a dia ho arafitra moa ny tetika ny paikady fa efa hita soritra fa tsy maintsy manatsara ny famokarana atsika, mampiakatra ny vokatra atsika mba hamenona ny sehatra amin'ny tsena anatiny aloha satria efa manomboka manafatra kafe i Madagasikara. Marina fa mbola ataontsika hoe latsaka ny 1000 tonne eo a nefa na izany ara tsy tokony hoe fenotsika aloha zany ny filana anatiny dia izay a vao miresaka ny fanondranana. Iray amin'ireo efa miroso amin'ny fampiroboroboana ity lalam-piariana kafe ity, ireo kooperativa mijoro any amin'ny faritra atsimo atsinanana, Vatovavy, Fitovinany izay toana ny fandaharana sady fisy. Efa afaka mifaninana amin'ireo vokatra avy any ivelany menaka fampiasana amin'ny sakafo vita malagasy, olana nefa ny firoboroboana ireo menaka vahiny miditra eto Madagasikara raha ny fanazavan'ny mpandraharaha iray misy hatra amin'izay famokarana menaka izay. Ankoatra ny fiakarany vidin'ny akora fototra ampiasaina amin'ny fanamboarana menaka, mbola sakana tsy hahafahan'ny indostria malagasy ny mbola tsy maharesy lahatra ny malagasy anjifa ny vokatra avy eto an-toerana raha ny fanazavana hatrany. Santatra lampiny jinyena sy rikitana fitsaona mitondra ny fanajatsiana. Efa misy afaka mifaninana amin'ny sehatra iraisam-pirenena raha ny kalitao. Mijanona ho sakana tsy hahafahan'ireo indostria mpamokatra menaka vita malagasy anefa ny fifaninanana amin'ireo menaka vahiny miditra eto Madagasikara. Malagasy rahateo dia mbola betsaka no tsy matopo ka tsy manjifa ny vokatra vita malagasy. Olana ihany koa ny fiakarany vidin'ny akora raha ny fanazavahana. Eo amin'ilay resaka vokatra aloha no satria mitady soja zany zao zay dia eo amin'ilay fifanangonana vokatra miezaka satria ny koron'ny soja fa etsy soja zao voanjo misy fotoana hoe be dia be ny vokatra, misy fotoana tsy dia misy dia izay miezaka foana hoe manangona ny vokatra dia eo zany fotoana hoe mahasomary sy manasarotra kely eo amin'ilay fanangonana vokatra satria misy konkoa efa olona mpanangona vokatra soja sy voanjo dia avy eo zako indray no mivarotra an'iny dia amin'ny prix ambonimbony noho ilay hoe prix tena direct any amin'ny tantsaha. Raha tsy ivina moa dia efa nandefa fangatahana fepetra fiarovana manoloana ny fampidiran'ireo menaka vahiny tamin'ny ANMCC na Autorité Nationale des Mesures Correctives Commerciales ny sampana nasionaly mpamokatra menaka natoraly manerana ny nosony volana jolay teo. Raha tsy ivina dia fantatra fa haritra sivoka hatramin'ny 20 volana ny fanadihadiana ataon'ny ANMCC mialoha ny fametrahana fepetra fiarovana. Andeha isika hanaraka ny resabe. Ny pejy Ariary News. Eo anilanao foana Andriamanitra raha tsy manao ratsy ianao. Jeux Olympiques Paris 2024. Tsy navelana andrafitra ny ekipa pirenena ny Kenya Wilfried Yavi no ny tsy fantavany ilay vola $2,000,000 izay nitakiana taminy. Nanapa-kevitra moa izy fa anao solitena firenena parena teo amin'ny hazakazaka 7,000 metatra. Nandritra ity lalao olympika Paris 2024 ity ka izy mihitsy ny nivoaka nandresy sady nahazo ny medaly volamena.
Ny pejy grepembe nanahary karana maty voatifitra teo amin'ny fony izy no JS ilay karana mpandraraha maty voatifitra ny jolay teo amin'ny fony tany Majanga be omaly tamin'ny enina ora sy sasany ariva teo marina fantondra moto ireo jolay ireo ary ny zarotava voalaza koa fa tapaka tanteraka ny jiro tany amin'ity toerana niseony ny fanafiana ity tamin'ny ora io nisy kitapo lasany jolay fa mbola tsy fantatra ny tao anatiny. Ny pejy 24-7 en exclusivité voatana mponjavonjy mainka ny sakaizany docteur Tobson Rado raha nitanterina teto fa nisy ny fanadiadina natao ny zandarimariam-pirenena mahakasika ny ayay famonoana ny docteur Tobson Rado dia nampidirina mponjavonjy mainka ny sakaizany omaly rehefa natolotra ny fampanoavana teny anosy raha tsy ivina dia maty irery tao an-tranony ny docteur Tobson Rado paitokarena sy filohan'ny crème teo aloha ny rojo ilay lasa teo ka no heverina fa nyandera irery ny fianakaviana kosa nefa ny ayay famonoana ka nisokatra amin'ny fanadiadiana nataony ny zandarimariam-pirenena. Ny pejy 24-7 fiaramanidina ny anjera maty avokoa ireo mpandeha raika ambin'ny 10 isa tao anatiny fiaramanidina iray avy amin'ny kompanie mpitaterina breziliana Pepasa no ny anjera tany Vinedo tokony 80 kilometatra avaratry Sao Paulo omaly ny ainga avy any Cascavel ao amin'ny fanjakan'ny Paraná breziliana hiazon'ny seranam-piaramanidina isam-pirenena ny Guarulhos any Sao Paulo moa ity fiaramanidina ity no isaotra toza izao voalaza fa maty avokoa ireo mpandeha rehetra tao anatiny ilay misay misa araika ambin'ny 10 mbola tsy fantatra mazava kosa ny antony ny fiajerana treto. Ny pejy paster lasa soa CEG Ambatomitsangana commune Ambotrabiby trano voanamboarin'ny commune arkasaina andraisana ireo mpianatra vaovao amin'ny fidirana ny volana septambra izao indrisy fa nisy namaky sahady ny grille de protection ka very ireo varavarankely fitaratra alu samy mampitombo ny fahamailoana ary vahoaka fa tena isan-karazany ny alatra tato ato ankoatra ny alatra omby sy ny alatra kisoa manohy an-trany ny patrouille amin'ny alalan'ny ben'ny tanàna sy ny ekipany matokiana ireo mpianatra sy ray aman-dreniny fa averintsika amin'laony io trano vaovao io mialoha ny fidiran'ny mpianatra hoy izy ireo. Nafindra miala 5 kilometatra amin'ny toerana nisy azy teo aloha ny toeram-piatsoana ny taxi borosy mampitoy ny metsy atosika amin'ny Antananarivo ho fisoroana amin'ny fitohanana sy fibahana an-dalana nateraka ny fiantsonana teo afovoan-tanàna sy manakaiky ny lalam-pirenena voalohany no antony famindrana toerana efa tsy maraka anisan'ny mpandeha sy ny fiara miantsona isy ihany koa ny toeram-piatsonana teo aloha na eo azy io famindran-toerana io mbola afaka mandray ireo mpandeha amin'ny toerana teo aloha ny taxi borosy saingy tsy afaka miantsona io tsy ny siandry lalarosoa omegazina efitsanona. Ny terekafo menomeno mana ho an'ny mpandeha ny famindrana ny toeram-piantsona ny taxi borosy ao Imeritsy Atosika nafindreny amin'ny lalana mivoaka ny tanàna hiazo ao Antananarivo ny fiantsonany. Anisan'ny nampitaraina ny mpandeha ny tsy maintsy anofan'izy ireo posiposy indray vo tonga eny amin'ny toeram-piantsonana. Fa ilay mahatonga n'ilay olona somary tena asoko le izy ary micomprendre an'le izy hoe somary lavitra kely le ria dia ny hitritihan'ny tanàna dia mialeny zareo misy tratran'le firehana cycloposy a dia zay ngamba no jerena kely vaaolana hoe le hoe tena hiverina eo amin'le fanalana olona taloha mety tsy ho tonga amin'izay fa mety misy vaaolana hafa angambany ahafahana mijery an'izay manalefaka an'izay. Ho fisoroana amin'ny fatereny toeram-piantsonana sy mba tsy hibahanana ny lalam-pirenena voalohany nefa no antony nandraisana izao fanovana izao. Izy nge tsy hoe nofindreny daholy fa ny famenoana atao anaty tanàna ihany fa le tobily lava ny Antananarivo mihitsy zany de le mitsofoka ty tanàna de ndraindray to de sympainteradigy na enina ndray manala izay mampatonga ny fatereny iny de ny olan'le racolage koa zao vavova satria rehefa nafiatsaran'ny asany le mpitandro filaminana de ilay tobila vetivety kely de feno de mba niena le racolage. Efa nanaiky ny lamina vaovao kosa ireo fiara manao fitaterana miainga eo Imeritsy Atosika miazo ny renivohitra.
Zarara fito chamin'ny folo isanjato ny tany fanasana tanana any an-tsekoly raha ny fanadiadiana nataon'ireo mpisehatra amin'ny fanatsarana ny fomba fiainana eo amin'ny sehatry ny fahadiovana mpianatra amin'ny sekoly miankina amin'ny fanjakana telopolo ao anatin'ny distrika enina eto amin'ny faritranalamanga no notsingaina sy nanaovana fanadiadiana ary nentanina ananja ny fahadiovana any an-tsekoly anisan'ny paikady afana misoroka aretina maromantsy ny vokatra sy ny fanajana ny fahadiovana any an-tsekoly sira ny zavanatrany santatra lantiny rinaina sy eric janefson ambany ny tany fanasana tanana eny an-tsekoly eto madagasikara raha ny fanadiadiana fitokatra amin'ny folo isanjato ny ta raha tombanana hoy ny tomponandraikitra ara-pikaroana amin'ny fanatsarana ny fomba fiaina eo amin'ny sehatry ny fanadiovana nandritra ny fakan-kevitra makasika ny fiovaran'ny malagasy amin'ny fanajana ny fahadiovana ho taterana ny 7 aogositra manomboka ny an-tsekoly ny fanovana fomba fiaina mahakasika ny fanajana ny fahadiovana isorohana ireo karazana retina teraky ny loto manoloana izay dia nanatanteraka fanentanana sy fampianarana maro miompana amin'ny fanajana ny fahadiovana ny an-tsekoly ny oatera de madagasikara miaraka amin'ny ministera tompon'andraikitra tao anatin'ny roa taona mahery sekoly telopolo sy toeram-pitsaboana 50 eto Antananarivo Avaradrano Antananarivo Atsimondrano Ankazobe Manjakandriana Ambodratrimo ary Anjozorobe no sitraka izany nahatratra 50% ny tany fahazotoana manasa-tanana any an-tsekoly tamin'ireo toerana ireo tao anatin'ny roa taona mahery nanaovana ny fanentanana raha ny zavatra hita tena ny sekoly a sy araka ny témoignage nataon'ilay mpampianatra sy chef centre de santé teo dia hita fa tena nahitana fahombiazana tokoa ilay izy lasa ohatrany hoe fahazarana teny anivon'ireo toeram-pianarana izay nanaovana an'ilay fanadiadiana zany sy teo anivon'ilay centre de santé a ny fanasatanana amin'ny savony a sy ireo comportement dimy hafa zany tiako tenena amin'izany ohatra hoe ny fisotroana rano voadio a ny resaka gestion na hygiène menstruelle ny resaka fitandrona ny fahadiovan'ny fako sy ny resaka fitantanana ny fako ihany koa zava-dehibe amin'ny fanajanona ny fahadiovana ihany koa ny fisian'ny fotodrafitrasa ahafana amidio dia ohatra hoe ny sasany tsy mandeha ilay rano dia izay no nametrahana ilay rano dia fantatsika ihany koa fa ny changement de comportement zany ohatrany hoe misy précondition zay vao tanteraka ilay izy hoe sarotra ny anasana tanana raha tsy misy fotodrafitrasa misy fanasatanana eo satria rehefa natao zany fanadiadiana fa maninonareo araka izy ny tsy manasatanana tsy mandeha ny ranonay na tsy manana an'izany zahay dia izay no nametrahana n'ilay fotodrafitrasa dia ilay fotodrafitrasa nefa efa misy norma miaraka amin'ny ministera hoe tsy maintsy zao ny abetsaky ny rano tsy maintsy zao ny isaky ny efitra dia narahana tanteraka ireny zany mila tosika avy amin'ny fanjakany ity tetikasa no karakarainy waterhead izay inovatsiany jikara mbola ity ho ireo tompon'andraikitra mbola lavitra ezaka ny fampanajana ny fahadiovana eto madagasikara noho ny tsifisian'ny rano izay tantaratra hatraty amin'ny renivohitry madagasikara ankehitriny miatrika ny kastina andian'ny faharoa ny androany sy rampitso ireo mpifaninana ao anatin'ny skatsko picolet découverte madagasikara ary taleta ho anatananarivo ho an'ny androany dia roapolo ireo mpifaninana tafakatra amin'ny famaranana ny 5 aogositra izao ka valo amin'izy ireo mpifaninana découverte madagasikara 20 mpifaninana copicolet hitoy aty amin'ny fobetoera ny tv plus madagasikara rampitso alady 5 aogositra tontolo andro ny kasti nandian'ny faharoa ho anantananarivo izay sinzakandre mahery prod plus ireto avy izany a ireo izay a tafiakatra découverte madagasikara satatry ny aina jean erika laharana voalohany a no misy azy anisan'ny tafiakatra ihany koa hiakatra hiatrika izay dingana famaranana ho anantananarivo izay a ny laharana fahatelo amin'ny sezokatsy découverte madagasikara na ny découverte madagasikara rasoa nantenena edit ny tafakatra fahatelo ny a dia mbola ao anatin'ny découverte madagasikara atrany a ny découverte madagasikara tsara hevitra mahay be placide laharana fa 5 anisan'ny tafakatra ihany koa ho amin'izay dingana famaranana hoeto Antananarivo ny 5 aogositra ho avy izao izay
Rari nirinana tsuu fania lara na fa inna mbifulu mbula deko vetu Madagaskara atani. Nasaranta, nasaranta kte, itia nocha faziti maati. Tavakari anku yatukia ni famarana na anta na narifu ni deko vetu Madagaskara. Rakutu ndravua cha adi. Dina Arishimalala Hortensia la harana fa sivy amby roapolo. Ary tafakatra amin'izay tingana famaranana ho an'Antananarivo izay hatrany. Ny découverte Madagasikara la harana fa roa amby telopolo Randriana Arson Tovinena Freda. Wilson Kopikole Kifer. Ni la harana fa Andria Miajarsula Laina Anselma Kopikolea Joseph Taf. Dia ni la harana fa Eva Jampitimapulwa Rakutu Nandrasana Jean Ismael Kopikolea Rapa. Ni la harana fa Ruambin Pulu Fentuk Numenza Nahari Kopikole Akradi. La harana fa efatra amby enimpolo a Rabe Mananjara Rindrason Fiderana Kopikolea Marion. Ny manaraka la harana faha roa amby zato Antriniony Faramalala Kopikole Liana. Dia ny manaraka ny laharana fa efatra amby zato a Ranay Vojaona Stiva Ulrika Kopikole Lukin. Dia ny farany ary hotononoko a ny laharana fa folo amby zato a Rasolondrehibe Arnolda Kopikole Nodas. Ny niakatra dia ny laharana fa fito ambin'ny folo amby zato Andriam Belson Tomi Kopikoleny Akwatagy. Dia manaraka azy ny laharana fa sivy amby telopolo amby zato Randrianasolo Fanomezantsoa découverte tia na Garna Tropikala ny voizina. Dia ny manaraka an'izay a dia ny laharana fa dimampolo amby zato Randriamiarisoa Nomenjanahary découverte koa io a dia manaraka azy a Nomenjanahary Maya nanao Kopikoleny Denise. Ny rofarany a Andria laharana fa roa amby fitopolo amby zato a Andriatiana Andoniena Rijanavalona Kopikoleny Toky. Farany a laharana fa roa amby valopolo amby zato a Andriamalala Nihary izay nanao Kopikoleny Rimka. Miantoka ny fandriam-pahalemana ny fahalavirariany fananantano any tantsainy ambanivohitra eraka ny fanazavany antoka fandro tantsaha mampiroborobo ny sehatry ny fampandrosoany eny fotony ihany koa ny fisotrana ny izao amin'ny sehatry ny fananantany sy antony nanao fanahizaka manokana amin'ny fizarana karatany sy ho an'ireo tantsaha ao anatiny distrikian amparafaravola teo plus ambatindrazaka no mitatra ny vaovao. Mifototra amin'ny ady tany matetika no mampisy ny lolon'ny mpiaramonina miafara amin'ny tsy fandriam-pahalemana. Raha ny ato amin'ny distrika na amparafaravola ny solombavam-boaka voafidy tao amparafaravola no sady kesitora fahatelo eo anivon'ny antenin'ny mera-pirenena raha matoana rindra volombohangy. Vaaolana lehibe ny nataon'ny fitondram-panjakana ny amin'ny fizarana karatany FOB ho andreo tantsaha mba ho fisoroana izany tsy fandriam-pahalemana izany. Raha nataony fanadiadiana dia niainga tamin'ireny resaka tany ireny ireny fiafarany ireny hoe kidnapinga ireny ny tena marina. Raha misy taratasy tany atao tsy maintsy misy mazava ho azy ny ireny président fokontany ireny a manao sonia ahafahan' ireny olona ireny maka ny tany dia any avy miainga avy aty fotony izany io resaka fandamenany resaka tany io isaro raha be dabe ny fitondram-panjakana nanao an'ireny toyny omaly ireny a fanolorana taratasy tany a FOB ho an'ireo tantsaha izay anisany
nan'olona mahita hita any ambony any raha sahirana amin'ny resaka fanamboarana taratasy tany a dia misaotra any amin'izay fanamorana izay fanamboarana ny taratasy tany izay miantoka indrindraindrindra ny fiveloman'ny mponina satria raha tsy manana tany ny olona mazava ho azy a tsy manana zavatra ivelomana satria ny valopolo isanjato ny aty amin'ny faritra amparafaravola dia tantsa mandidina telo amby efapolo ny karatany fahobeny ozaraina teto Antsiradava kommuna Vohimena distrikana amparafaravola. Anderantsika ireo vaovao tapatapany. Tanterahana eto Lanihary mandritra ny efatr'andro ny zaikabeny tanora anglikana tao amin'ny diosezin'ny Toliara dia ny alakamisy 8 aogositra teo ka mifarana ny alahady 13 aogositra izao. Tanora misa 15700 mahery avy amin'ny paroasy manena ny faritany Toliara no tonga miatrika izany zaikabe izany. Ho an'ny fiangonana anglikana dia ny faritany Toliara manontolo no atao hoe diosezin'ny Taolagnaro, nambara ny evêkan'ny diosezin'ny Toliara eo anivon'ny fiangonana anglikana fa ny fiangonana anglikana no zandriny ato amin'ny faritany Toliara amin'ny fiangonana amin'ny FFKM ary ny fiangonana anglikana koa izy ihany dia isan'ny fiangonana manana tanora maro. Tena manana anjara toerana lehibe ny tanora, mampiaina mamelona ny fiainan'ny fiangonana. Noho izany dia nanapa-kevitra ny sinoda fahefatra tamin'ny taona lasa ho amin'izao zaikabe izao ny hoe nametrahana ny tanora mihitsy a ho laram-pahamena ny fitazanany tanora. Tena fotoana fohy ny tamin'ny fahatanorana nefa dia eo a nitrangany zavatra maro fa dia nanapa-kevitra ny sinoda ny hoe amin'izao zaikabe izao a dia ny atonga ny finoan'ny tanora mba ho afaka hiaina ny andavanandro ka ahafahany mijoro tsara. Ny zaikabe ny tanora ny diosezy tompoko dia tanterahana isaky ny telo taona. Eto izay dia mampita fisaorana fanjakana fiaraha-miasa amin'izy ireo na ny ao amin'ny faritra na ny ao amin'ny kômina dia tena mahafinaritra ny fiaraha-miasa sy ny fanotsonan'izy ireo a tamin'ity fotoana ity. Firenena miisa 5 ivelan'ny Madagasikara no efa mianatra kabary sy manana mpikambana eo anivon'ny fikambana ny mpikabary malagasy. Efa maliana ireo tanora ny fianarana amin'ny kabary hoy ireo mpampianatra manamarika ny fankalazana ny 50 taona ny fikambana ny mpikabary malagasy sy ny fisantarana ny herinandro ny kabary ny hetsika no tanterahana tao amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena teny Mahamasina. Andro antena toerana ianko migarana Evjaona sy fitiavana Doni. Tanora avokoa ny 57 isanjato ny ireo mpianatra amin'ny kabary amin'izao fotoana izao. Tanora ny ankamaroany ireo mpikabary navoaka androany dia ny Mahamasina, misa 18 izy ireo no navoaka. Efa maliana ny tanora ny fifehezana ny kabary izay sady kolontsaina malagasy no fahaiza-manao ilaina amin'ny fiarahamonina. Raha ny amin'ny eto amin'ny fikambana-pikabary malagasy dia azo lazaina fa ny 57 isanjato ny fikabary ankehitriny dia efa tena liana tanteraka tokoa amin'izany kabary malagasy izany ary dia tsapatsika angambany amin'izao fotoam-pamoahana izao fa dia tiana maro dia maro tokoa ny mpikabary tanora latsaky ny 13 taona avoaka antsika amin'ny andro anio fotsiny ihany. Analin'ireo mpikambana eo anivo ny fikambana ny mpikabary malagasy ary efa misy hatrany ampitan-dranomasina izany. Ankoatra ny fampiasana amin'ny kabary amin'ny kolontsaina, ilaina ny kabary amin'ny sehatra maro ary azo ifitorana ho asa izany. Tsy vitsy ny mpikambana eto anivon'ny fikambana fikambary malagasy no manao azy ho asa fivelomana. Misy kosa nefa ireo andraikitra manandrify izay tsy maintsy ilaina ny fahaizana mitondra teny eny anivon'ny fikambanana maro samihafa, eny anivon'ny fikambanana, eny anivon'ny fiangonana dia samy manana anjara manandrify azy ary samy manana manavanana azy moa. Misy manao azy ho antom-pivelomana, misy manao azy ho fitaovana hoentina amin'ny fitarihana sy ny fifaneraserana eny anivon'ny fiarahamonina ihany koa. Mamarina ny fankalazana ny 50 taona ny fikambanana mpikabary malagasy nisy ny hetsika nanamariana izany dia ny Mahamasina androany. Iarahantsika manaraka indrayry ny voambolana ho amin'n'ity sabotsitsy. Androany dia ny voambolana hoe mivalo indray no fantarina ny dikany. No hoe mivalo dia mifona, mibaboka amin'ny fahadisoana ary milaza fa tsy hanao intsony.
mahalaza azy koa ny hoe mibebaka ka tsamerina intsony. Amin'ny teny frantsay ny azo antika anazy dia hoe se repentir, demander pardon, s'excuser. Hitantsika ivoambolany ohatra rehefa amin'ny teny malagasy atao anatin'ity fihezanteny ity. Mivalo ny tsamerina rehefa tsondry intsony izy ka manaiky fa andraisana sazy faran'izay enjana raha mbola mamerina amin'ny manaraka. Voambolana ihany koa izay azontsika tenenina tsara ohatra rehefa amin'ny teny malagasy atao anatin'ity fihezanteny ity. Na amin-drano folo ejolany valo. Rehefa izay ary ny fantatsika dia azontsika izarana tsara milaza sy mampiasa ity voambolana hoe mivalo ity rehefa amin'ny teny malagasy, izay midika hoe mifona sy mibaboka ary mibebaka amin'ny fahajony sy sarobidy ny teny malagasy ary fahaizana mahafe azy. TV Plus Madagasikara. Fanany fampalalam-baovao angasitrahana feno isika nanaraka izany sehatra amin'ny farany mamey fotoanantsika ho amin'ny manaraka indray asaina hatrany anefa isika anaraka ny fandarana ilay tsy aminay ary antsika amin'ny tapany faharoa amin'ny fampalalam-baovao rehefa sabotsaka izao. Velomaro tompoko.